Ankafaliana hatrany no mbola hirosoanay ao an-tokantranonareo manolotra ny arahaba tompoko. Manasa anao aho izay hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Amin'ny ankapobeany dia ny tsioka avy atsimo atsinanana no mandrafitry ny andro ny any amin'iny ilany atsinanan'ny nosintsika iny fa tsioka miovaova kosa ny amin'ny faritra sisa. Raha mahakasika ny maripana moa izany dia tsy dia misy fihetsehany firy. Izay ary mampiditra antsika avy hatrany amin'ny mety ho toetry ny andro. Raha ho amin'ny rahampitso no resahana dia hipoitra sahady ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany aty. Fanao orana tandrifin-drahona ny andro ny any amin'ny morontsirak'i Sofia. Torak'izany koa ny aty Boeny aty fa ho avy ny orana ary mety haka endrika tandrifin-drahona mihitsy aza izany ny aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Antalaha aty. Fa ny sisa izay tsy voalaza teo moa izany dia ho maina ny andro. Raha ho amin'ny rahampitso hariva dia mbola hanao orana hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo aty ary mety haka endrika tandrifin-drahona mihitsy aza izany fa mety ho arahin-kotroka izy aty amin'ny faritr'i Diana sy Nosy Be Sambirano, mahazo an'i morontsirak'i Sofia sy Boeny aty, mahazo koa ny any amin'ny faritry ny ilany andrefan'i Bongolava sy Betsiboka, tsy adino koa ny aty amin'ny faritr'i Melaky aty. Hanao orana tandrifin-drahona ny andro ny aty faritr'i Analamanga, fa hiseho kosa izany ny amin'ny alina ny aty atsinanan'i Sofia aty sy ny tapany avaratry ny Mandritsara iny. Fa ny sisa izay tsy voalaza teo moa izany dia hifandimby eo avokoa ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vinavinaina ho amin'ny ambany indrindra dia 13 degré celsius izay tazantsika aty Vakinankaratra aty izany. Ny ambony indrindra kosa dia 35 degré celsius izay hita aty Antsohihy sy Maevatanàna aty. Alohan'ny hamaranantsika fandaharana dia atolotra anao manaraka izao kosa ny mety ho toetry ny andro amin'ireo tanàn-dehibe. Hanao orana tandrifin-drahona ny andro any Paris fa mety ho aran-kotroka izy any Bangkok. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Nairobi fa ho malomaloka ny andro any Johannesburg. Ho avy ny orana any Maurice any fa hanao orana tandrifin-drahona mety ho aran-kotroka izy any Comores. Dia hibaliaka be ny masoandro any La Réunion fa mety ho lalaovan-drahona izy any Seychelles. Tapitra hatreto indray ny fandaharantsika. Misaotra anao izay nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao rahampitso toy izao. Aza misaraka aminay. Veloma tompoko.